Faly tafaraka amintsika indray ao anatin'izao fiarahana miombom-bavaka izao. Koa andeha hivavaka isika ary hiombona amin'izany vavaka izay ho tanterahana izany. Misaotra Anao izay Ray tsara indrindra izay any an-danitra ô ny amin'ny tombom-potoana izay ahafahanay mifampivavaka. Misaotra Anao manokana izay raha mbola afaka mangataka ihany koa ny asan'ny Fananao Masina ao anatin'izany fiombonam-bavaka izany. Ny namanay Félicité izay mahatsapa manokana ny filana filaminana eo anivon'ny ankohonany ary manana faniriana izy Tompo ô mba hisian'ny fampihaonana amin'ny alalan'izany ao anatin'ny ankohonana izany afahana mandamina ny mety ho olana sy endrika disadisa rehetra. Tian'ny Tompo ô ny hidiranao an-tsehatra koa Miombona aminy izahay miara-mitondra izany antom-bavaka izany. Raha sitrakao dia mba hialoha lalana amin'ny alalan'ny fananao masina afahana manatanteraka izany fampihavanana izany ao anatin'ny ankohonany. Tononina ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.